Fiara 4x4 iray no nivarina ao anatin'ny lakandrano lehibe iray eto amin'ny cité Fokotany Mahavoky avaratra ny talata maraina 14 Janoary 2024. Tsy nisy naratra, tsy nisy ihany koa ny fitaovana simba teny amin'ny manodidina no ity lozany seho ity. Mitantara ny zavanisy ireo nanatry maso. Le fandehan'ny 4x4 moa zany avy ery amin'ny garazy ery izy io, de avy amin'ny garazy zany izy io, de nataon'le contre-attaque le izy, de le izy nataon'le contre-attaque de nandeha avy any izy to le ny coince le direction anazy de tsy voatana intsony de tafiditra anatin'ny kanaly ery zany izy. Naratra kely fotsiny ato amin'ny sisiny eto, naratra kely ray fotsiny, juste chauffeur foana. Izy io zay eto garazy mpamboatra moto ato, de zay manamboatra moto ato, de zay mitsangatsangana amin'ny sisiny eto, tômôbily io boka tanaty garazy tao, de nataondreo contre-attaque teo izy io, poussendreo de velona, de rehefa izy nandeha izy nahazo tourna eto izy io, ny coince zany volany io raha io, de rehefa izy nibrakeny nandeha droite any zany izy andeha ivily any zany izy, de anapody volan io andeha gauche izy tsy voaviliny zany, de tonga defa voatery tonga fa lasa tany, rehefa nitsako frein ndraiky izy taminazy io defa efa tsy nahazo tsony le frein azy de latsaka anatin'ny lavaka io ao zany izy. Fa izy ndraiky zany tsisy olona ratsa fa chauffeur anankiray foana tanatin'io tao, de zay moa zany lomaina andeha namonjy anazy tary, de izy moa zany efa afaka niala foana zany izy. De nataonay zany zay faraherinay nanala anazy ity fa tsy afaka mihitsy raha ohatra ka hoe olo mihitsy hibata anazy io fa mila an'irenyle vantera reny mihitsy mibata an'io vao afaka, de efa niala nenina mihitsy zany zay teo mibata anazy io fa tsy afaka mihitsy hoe, de efa lasa any zany chauffeur iny teo tsy haiko na mety hitsakaraka zavatra hibatana anazy donc izy. Ilaina hatrany ny fitandreman'ny rehetra amin'ny zava-misy toy izao mba hialana amin'ny loza zay mety hiseho tampoka.